40 taona ny hira Ny Itiavako Anao dia faly raha miaraka mankalaza an'izany taon-jobily izany aminay ianareo rehetra rehetra na iza na iza na nanokatra ny dihy tamin'ny fanambadiany na tsy nanokatra na ny mbola vao mikasa hanambady koa tsy maninona fa Mba mahafaly izany raha ohatra ka miaraka isika rehetra amin'io taon-jobily io. 14 janoary no hanombohana an'izany taon-jobily izany amin'ilay fifaliana. Izay e. Dia manantena ny fahatongavanareo ka tongava maro fa hiala hifaly isika dia hiara-handihy indray isika. Izay izany e. Salama daholo ô! I Bessa dia mpitendry clavier tao amin'ny tarika Railovy tamin'ny taona faha 70. Izy namorona ny hira Ny Hasambarana izay nampirenen'i Solo. Kopakopa-tanana ho an'i Bessa sy Lolo, Daniel atao Radio Bitsika na Daniel Orchestre Trait d'Union teo aloha. Ny tantaran'i Bessa sy Lola tamin'ny sehatry ny zavakanto dia tena nampitolagaga ahy mihitsy ary tena nahafinaritra ahy mihitsy ny zavatra vitany izany. Nampitolagaga ahy satria ny feon'i Bessa hafa kely ary tamin'ny fotoana niainanay tamin'izany dia izay rehetra dia ohatra mba mianatra Bessa daholo Raha vao mihira ny Bessa izay an, nampian'ny feo kanton'i Lola moa ilay izy dia tena nahafinaritra tokoa ary ireo olona ireo amiko izany dia tena legende ny mpihira eto Madagasikara. Coucou daholo nareo e! Lala Raharimalala ihany, mpilalao sarimihetsika malagasy. Fahafantarako an'i Bessa ve? Mbola kely aho dia efa nahafantatra an'i Bessa tamin'ilay hira hoe ny itiavako anao a. Dia mirary soa anao be dia be indrindra, ho lava andro iainana, dia ho vita soamatsara ny jobily. Dia bye bye daholo. I Bessa amiko dia tahaka ny loharano lalina miboiboika tsy mety ritra, mamy ary tian'ny olona rehetra. Ny ahafantarako an'i Bessa zany dia mpitendry zava-maneno, organiste, pianiste, mpihira, mpamoron-kira. Tony latsam-baratra aho nandray ny taratasinao. Iza ary namorona an'izay? Bessa no namorona an'izay. Mirary soa an'i Bessa amin'izao. Bema ihany avy aty Itaosy. Mirary soa an'i Bessa e! Dia ankoatra ny maha mpamoron-kira sy mpandrindra ary mpihira azy, raha tenenina amin'ny tenim-baiko angamba dia ilay compositeur interprète de génie mihitsy no azoko ilazana azy, dia ny hatsaram-panahiny sy ny tsikitsiky. Raha misy zavatra tiako hambara fohy angamba dia fanetren-tena lehibe mihitsy no ilazako hoe mirary an'i Bessa. Ho lava andro, ho anaty fahasoavana sy fahasalamana, ary hiriaria amin'ny vady aman-janaka, ary afaka hanohy foana ny fitrandrahana ny talenta nomen'Andriamanitra. Mankasitraka Bessa. Faly miarahaba antsika rehetra, Mamy Rakoto. Iza moa Bessa? Bessa dia tsy iza akory fa Isan'ireo ray aman-drenintsika mpanakanto rehetra izany teo amin'ny lafiny fihirana, lafiny fitendrena ary indrindra teo amin'ny lafiny famoronana. Ny sanganasan'i Bessa rehetra izany dia tena harena avokoa ka dia manaja azy tsika ary manome voninahitra azy. Misaotra indrindra Bessa a! Misaotra anareo. Misaotra tompoko. Tompoko lahy sy tompoko vavy, saotra sy dera atolotra ilay Nahary satria sambatra Rasamivohitra hono Parisy fa manana ny Tour Eiffel mierinerina, sambatra. Raha samy vohitra izy satria ao aminy ihany koa ny lalana Champs Elysées malaza, indrindra rehefa Asaramanitra rakotr'ireto jiro mahafinaritra. Sambatra raha samy sambatra izany vohitra izany fa ao aminy no ankalazana ny jobily faha 52 taona maha mpanakanto an'i Bessa sy Lola ny 14 janoary 2023. Maro ny soratr'omby fa ny sada no marevaka, maro ny hazo fa ny fary no mamy indrindra, maro ny vorona fa ny railovy no manga feo, ary maro ny mpanakanto fa mbola miavaka Bessa sy Lola. Hitantsika tamin'ny fijoroana vavolombelona teo ny maha mpanakanto tsy lefy laza, ny maha mpanakanto tsy tontan'ny ela izany Bessa izany. Tompokolahy sy tompokovavy, any Soandraro ny fararano ny paoma, maha te hioty sy maha te hitaona, any Mamy fararano tapia, maha te hitoetra sy maha te ho tia, fa eto Parisy amin'io 14 janoary 2023 io dia fararanon-danonana ka maha te hianoka sy maha te hihaona. Koa manasa antsika ary hianoka izany lanonana mahafinaritra, lanonana miavaka, hisongadina ao ny Soatoavina mampiavaka antsika Malagasy. Mbola hisy moa ny Asaramanitra, ny Noely sy ny Taom-baovao. Ka izao, aleo ny hilamina dia hiseso ilay rafotsibe mijery kermesy. Dia izao dia izao ny hafarana, tsy misy miala aloha raha tsy ny lanonana no mifarana. Ny Tompo no mandahatra ka samy ho tratry ny taom-baovao isika rehetra amin'ny 14 janoary 2023 ary ny fotoana amin'ny 9 ora alina any amin'ny Les Pyramides au Port Marly 78 560.